Ao anatin'ny fandaminana sy fanatsarana ary famerenana amin'ny laony ny fifamoivozana eto Iarivo dia tsy mikely soroka ny commune Antananarivo renivohitra amin'ny fanatanterahana izany izay iaraha-mientana raha teo amin'ny boriboritany isan'isany. Anisan'ny voakasika ao anatin'izany ny arrêt fijanonan'ny taxi be. Manazava ny tale momba ny fitaterana sy fifamezivezena an-tanan-dehibe eo anivon'ny commune Antananarivo renivohitra Ravelson Landy. Mikasika amin'ny fandaminana ny arrêt na ho an'ny taxi be indrindra dia efa misy ny ezaka fanatsarana ataon'ny commune amin'ny famaritana ireo arrêt amin'ny toerana izay azo lazaina hoe be mpampiasa indrindra eto Antananarivo. Hitantsika ny teo amin'ny pont Behoririka, hitantsika teo Tanimena, hitantsika taty Akadivato, ary amin'izao indray manohy izahay manomboka amin'ny herinandro ambony io ny Hoanosy mandrapatonga ny 67. Misy ihany koa ireo arrêt izay nafindra noho ny antony amin'ny fampiasana ny lalana. Misy ireny lalana ireny raisina ny Akorondrano dia ireny io Akorondrano io manomboka aty Jesosy Mamonjy tokony farana ny Anosy Vavaka dia natsoina hoe voie rapide ho amin'iny toerana iny. Dikan'izay voie rapide izay dia misy fenitra sy fepetra tokony hametrahana ny arrêt rehetrarehetra. Tsy tokony hifanety ny arrêt fa misy elanelana tsy maintsy respektena. Ary izany indrindra no namindrana ny arrêt sasatsasany amin'ny toerana iny mba ho amina toerana malalaka sy afaka mandray taxi be maro mba hisorohana ny fitohanana sy mba ho fanajana izay voie rapide izay. Raha miremarika antsika amin'ny lalana Akorondrano iny ihany, fantatsika tsara fa double voie iny lalana rehetrarehetra iny, kanefa hitantsika fa anisany mampitohana ny eo amin'ny rond-point eo amin'ny Sodiama dia noho ny fisian'ny fiara mijanona foana eo amin'ny afaka ny arrêt après ny Coloris ka hatrany pharmacie principale. Efa nametaka panneau teo ny commune, interdiction de stationner, misy panneau de rappel, kanefa dia vao marikitsika isan'andro indrindra ny hariva dia misy fiara mijanona foana ary miteraka ny fitohanana manomboka eo amin'ny rond-point manoloana Sodiama io. Izany rehetra izany ao anatin'ny fanatsarana sy famerenana amin'ny laoniny ny fifamoivoizana ataon'ny tanàna Antananarivo miaraka amin'ny arrondissement sy ny eo ambanin'ny fitarihan'ny ben'ny tanàna. Misy ny famondrana ny arena atao teny Akadimbahoaka satria hitantsika fa lasa arrêt bus tao anatin'ny rond-point avy any amin'ny bypass dia nafindra ny tanàna Antananarivo ery Londona satria ao anatina rond-point izany tsy azo anaovana arrêt bus izay anisan'ny teraka fitohanana ihany koa. Efa voafindra Soamatsara izany arrêt izany ary mitohy ny ezaky ny tanàna ho fanatsarana fivezivezena eto an-drenivohitra indrindra fa mihatombotra sahady indray ny fidiran'ny mpianatra.